Rehefa natambatra ny naotin'ny mpitsara tamin'ny safidinareo mpijery, 50%, 50%, dia ny Girls Patty Andrea. Teo amin'ny safidin'ny mpijery dia Eljo no mitarika, 54.36% no azon'i Eljo teo amin'izay safidin'ny mpijery izay. Teo amin'ny mpitsara kosa dia Patty Andrea no nitarika, 58.97%. Ny fitambaran'ireo no nanome an'izay vokatra 52.30% ho an'i Patty Andrea izay. Ya. Miarahaba anao dia angamba ny avy hatrany isika aloha dia hiroso amin'ny fanolorana ihany koa. Fanomerana ny loka? Anao miverina amin'ilay filaharana teo ihany angamba Patty Andrea eo ampovoany tsy maninona. Afaka miteny kely ve za azafady tompoko? Ieny tompoko. Mahazo. Hay misy fifampiarahabana be ato moa Za zany ho dia an'ny. nahita hatramin'ny voalohany hatramin'ny androany ny ezak'ireo ankizy ireo ary arahabaina izany i Patty Andrea nahazo an'io toerana io. Izany anefa tsy manala velively ny ezaka be dia be nataon'i Eljo nandritra an'izay fotoana rehetrarehetra izay. Raha nisy amiko, raha nisy aminareo rehetra hoe hitako mivandravandra be mihitsy ny ezaka dia Eljo izany. Anefa, izany rehetra izany dia tsy ho tody ary tsy vita ho anareo rehetra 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 hatramin'ilay 20 tamin'ny voalohany raha tsy nisy an'ireto coach ireto izay isaorana be dia be ny ezaka nataony isan-kerinandro ary izay dia avy aminay mpitsara izay teniko izay. Misaotra indrindra, misaotra ny mpanao mozika, misaotra ny Dreamin noho ity fandaharana mamim-bahoaka ity. Misaotra tompoko. Misaotra anao Fanja Andriamanantena a! Angamba tsy misy hoe zavatra hafa ho tenenina sa mbola misy hanampy indray? Mino aho fa ny solontenan'ny mpitsara telo ihany koa izay teny Fanja Andriamanantena izay, izy izay nanaraka hatramin'ny voalohany hatramin'izao famaranana izao, Afaka miteny tsara an'izay hoe fivoaran'ireo mpifaninana ireo izay ary dia avy amin'ny coach tokoa izay fivoarana izay a! Ankoatra ny hoe ezaka avy amin'ny mpifaninana dia tsy maintsy teo ny an'ny coach. Nefa antsika ny look ho azy ohatran'ny hoe lasa nihemotra be hoa izy valy ve? Somary mba mandrosondroso fa aza miafiafy e! Fenoina ny espace e! Ma ya zao aty alohaloha aty ohatran'izao an. Dia ho jerentsika ery amin'ny écran ery satria dia rehefa miaraka amin'ny Dreamin dia misy foana ny fanomezana ary tsy miala maina ny mpifaninana. Dia ho jerentsika eto izany an. Atombokintsika amin'ny. Anicet, ireto avy ny azonao. Ho anao kosa ry Anicet dia henoy tsara fa mahafinaritra be ihany koa ny fanomezana ho anao a! Misy bon d'achat 40 000 ariary a! Azo robe, azo casquette, azo solomaso anakiroa miaraka amin'ny etui a! Dia misy ihany koa ny sac à main, sac 24 heures, ny sac à main imprimé a! Ny basket le tena tianao be le magneva! Dia misy fianarana mandihy ihany koa mandritry ny 3 volana. Chapeau de vacances, dia ny briquet GM, dia ny fehikibo miaraka amin'ny pataloha anakiroa, mahazo tissage 14 pouces ianao an, dia ny robe moa izany dia tena be dia be mihitsy an, robe de soirée an, robe bondage, ny robe filet an, ny robe hafa, ny combi maitsomaitso an, dia ny debardeur ihany koa, sy ny robe tunique, dia mbola misy ensemble fotsy ihany koa, dia raha ohatra ka te hanao t-shirt dia mbola misy ihany koa beret miaraka aminy eo an, Dia pack beauté natoraly toy ny misy pack anankiray ihany koa fanindroany mbola fikojakojanina vatana sy endrika ihany. Boots, bon d'achat 50 000 ariary avy any amin'ny Jumbo Score. Sandale anankiroa, dia misy sandale manga moa zany mazava ho azy, dia misy sandale anankiray, dia mahazo claquette ihany koa ary sandale, zany hoe efatra be zao ny kapakapa. Dia misy ihany koa ny bon d'achat 200 000 ariary, famantaranandro anankiray. Dia raha hijery Parabole Madagasikara dia bouquet intégral mihitsy ane herintaona be zao. Mahazo sac à main Givenchy marron foncé, dia skin and hair analyzer, mahazo mug, dia tire-bouchon, dia verre à pied rouge, dia boîte à bijoux, dia misy ihany koa ny pack déco cheveux, ny presse agrumes, dia ny moule à glace, ny séchoir de voyage ary ny pack bijoux fantaisie, ny huile anti-vergeture, dia ny bon d'achat 100 000 ariary, sac de sport orange, dia ny parfum #CrazyGirl. Dia afaka miantso ihany koa amin'ny Orange Rise 31 miaraka amin'ny sim. Misy ihany koa ny casquette sy ny t-shirt orange miaraka aminy eo, dia miondakondana miaraka amin'ny coussin Caprice grenadine, dia voky mihitsy miaraka amin'ny panier garni chocolat. Dia misy ihany koa ny bon d'achat Manda 50 000 ariary, ny écouteur de sport ary misy kiraro anankitelo, samy Puma Suède daholo, ny ray violet, ny ray grenat ary ny ray moutarde, anankitelo be zao. Dia tsy adinoina ny Droid Pad 7. Zany rehetrarehetra zany ve zakanao ve reo? Efa ireo ny loka rehetra, bon d'achat moa zany mazava ho azy, taratasy tahaka ireny avokoa. Ny bon d'achat tena mbola amenona armoire satria tena mifidy an'izay tianany amin'ilay mpivarotra, dia hoe ty dia ty dia ty. Tsara be mihitsy zany. Ny anisan'izay? Satria efa antenentsika hoe tsisy mody maina, andao indreny ho jerena ny valiny e. Ndao ary. Toy izao kosa ara ny loka ho azon'ny se rival. Henoy tsara ny bon d'achat aloha dia be dia be ato, fa ity aloha anankiray 40 000 ariary, dia misy t-shirt, dia misy casquette, dia misy bombers ihany koa, dia misy solomaso, dia misy an'ilay basket tsara tarehy izay tena tiany se omaly iny koa, dia misy abonnement de danse mandritry ny 3 volana, veste wax, dia pack beauté natoraly, dia ranomanitra Boots. Io le teneniko hoe mbola misy bon d'achat 50 000 ariary avy any amin'ny Jumbo Score, bon d'achat 200 000 ariary, montre anankiroa. Ary asaintsika mijery baolina ve ny tena tiany sena, fanatanjahantena na film na inona, dia ao amin'ny Parabole Madagasikara izany mandritry ny herintaona intégral io. Dia mahazo casquette, dia mahazo t-shirt, dia mug, tire-bouchon, verre à bière, décapsuleur, ballon de foot, moule à glace, bandoulière, dia misy briquet, dia mbola miampy indray hoa le bon d'achat 100 000 ariary, sac d'épaule noir et gris, dia mbola misy eau de toilette Shaman Platinum. Ary ho anao izay mpankafy miantsoantso, fampiantso eo, misy Orange Rise 31 miaraka amin'ny sim, casquette sy t-shirt orange ary ny coussin Caprice tonique, dia ny bon d'achat Mande sy Food ihany koa 50 000 ariary, ny écouteur de sport, ny Stan Smith mena, ny Puma Suède, ny espadrille bleu ary ny bon d'achat cinq dino ny panier garni avy any amin'ny Socolé, ary ampitsika ny finday Droid Pad 7. Zay ihany koa ny anse rival. Tohizantsika indray? Tohizantsika mihitsy. Andao indray ho jerena ny zavatra azon'ny ravaka. Ireto kosa ary no atolotry ny Drominina ho anao ry ravaka. Misy bon d'achat 40 000 ariary, dia misy sandale, dia claquette Fenty by Rihanna, dia mahazo robe sy casquette ihany koa, dia lunette avec étui, dia ilay basket tsara tarehy be iny aminao iny ihany koa, dia abonnement de danse pendant 3 mois, power bank tissage de 14 pouces, dia reto ilay tena tianareo vehivavy, ny robe de soirée, robe anankiray, robe à lacet, béret miaraka aminy, dia fikojakojanina ny vatana sy ny endrika ihany koa, pack beauté natoraly, dia ny pack beauté anankiray ihany koa miampy Boots vita malagasy, dia bon d'achat 50 000 ariary ao amin'ny Jumbo Score, dia bon d'achat 200 000 ariary ihany koa fanampin'izay. Mahazo mijery ny Parabole Madagasikara mandritry ny taona, bouquet intégral, dia mahazo sac à main Givenchy marron camel, solomaso anankiroa, dia mbola mahazo sac à main Vuitton mavomavo, dia sac à main marron, dia sac à dos fotsifotsy, dia misy eau destroy anankiray ihany koa, dia skin and hair analyzer, mug, tire bouchon, verre à pied menamena, boîte à bijoux, pack déco cheveux. Presse agrumes, dia tsy adinoina ihany koa ny moule à glace, ny séchoir de voyage, ny t-shirt entina manao vacances, ny chapeau de vacances, ary ny briquet ngeza be sy ny escarpin mainty. Dia misy pataloha anankiroa miaraka amin'ny fehikibo, robe tunique, dia misy combi moutarde ihany koa miaraka aminy eo, dia misy débardeur, pack bijoux fantaisie, huile anti-vergeture, montre anankiroa, bon d'achat ihany koa 100 000 ariary, sac cadeau mangamanga, parfum #Rocket. Dia afaka miantso amin'ny Orange Rise 31 miaraka amin'ny carte SIM sy misy casquette ary t-shirt natolotro Orange, dia coussin bonbon anglais a mahazo ihany koa ianao a panier garni chocolat, bon d'achat mihinana hazandrano 50 000 ariary ary écouteur de sport, dia ny tennis mosy ny kiraro, dia tsy tambo isaina ny presto maitsomaitso a ny tennis de sport mavokely ary ny tennis à barrette. Dia tsy adinoina ihany koa fa afaka miserasera amin'ny smartphone Droid Pad 7. Zany rehetrarehetra zany tsy andrela satria mety lina ihany ko hoe ohatrany ahoana. Daholo aloha le andravaka voatonona teo a. Efa reo daholo izy ireo, asa raha ho zaka ireo rehefa mody. Toavina indray zao ny anona. Ah, zay tianao toavina hoy ny Dream'in, omena anao ny loka bon d'achat 40 000 ariary miaraka amin'ny t-shirt, casquette, dia tsy adinoina ihany koa ny bombers, dia ny solomaso miaraka amin'ny tranony a dia fianarana mandihy mandritra ny 3 volana, tsy adinoina ny power bank ary ny veste wax mba manao Afrika Afrika, dia misy pack beauté a dia misy ranomanitra, dia boots ihany koa satria ty boots ny zazalahy, dia omena bon d'achat 50 000 ariary avy any amin'ny Jumbo Score a dia bon d'achat 200 000 ariary ihany koa izy a dia omena famantaranandro anankiroa be zao a asaintsika mijery parabole Madagasikara izy mandritry ny herintaona maimaim-poana, sady ny bouquet rehetra ao daholo, bouquet intégral de mug, tire-bouchon, verre à bière, décapsuleur, ballon de foot ilalaovana baolina ary mihinana glace, moule à glace, dia misy bandoulière ihany koa ao a dia misy briquet a dia misy t-shirt ary mbola misy bon d'achat hafa indray 100 000 ariary, tsy adinoina ny sac d'épaule mangamanga, ny eau de toilette Chaman Silver ary ny finday Orange Rise 31 miaraka amin'ny SIM, misy ihany koa ny casquette sy ny t-shirt orange, dia misy coussin ihany koa iondakondanana caprice orange, dia misy panier garni chocolat, bon d'achat manda 50 000 ariary a écouteur de sport, dia ny Puma Suède, ny Stan Smith rouge ampiarahana amin'le fahavonina omaly maitsomaitso iny atanany se iny a tsy adinoina ihany koa ny Droid Pad 7 zay. Saika tsy tapitra ny tenin'ny Christian ianao-tsika indray manaraka. Lefaso hoe. Efa mijerijery be mihitsy malala ny irainy etsy jerena ary. Ireto kosa ny lokanao ry malala ny rainy ka enoy tsara, omenanao aloha zany a misy bon d'achat 40 000 ariary a dia misy robe ihany koa, casquette avy any amin'ny Jopra, dia misy lunette avy araka miaraka amin'ny tranony io a dia ho anareo zay tia kapakapa, dia ho anao malala ny rainy ny claquette Fenty by Rihanna miaraka amin'ny sandale, dia misy ihany koa lay kiraro nalainao maly iny, iny atananao iny izy iny a afaka manao danse aloha mandritry ny 3 volana manitsana kely any amin'ny fitness, dia mahazo power bank tissage 14 pouces, ary aza adinoina fa robe be dia be mihitsy ny azonao satria misy robe de soirée a robe à lacet a robe tunique, robe rouge a misy robe filet a ary tsy adinoina ihany koa ny débardeur, dia satria moa jejojejo dia omena pack beauté a natoraly, pack beauté hafa ihany koa ankoatran'iny fanampiny a dia boots a dia bon d'achat 50 000 ariary a ahafahanao miantsena eny amin'ny Jumbo Score, dia escarpin, famantaranandro anankiroa a dia zao afaka mahazo un an d'abonnement bouquet intégral avy any amin'ny Parabole Madagascar, sac à main Givenchy noir, dia mbola misy sac à main anankiray ihany koa fanampiny a dia mbola misy sac à dos menamena ihany koa ary hitondrana entana be dia be ny sac 24 heures, dia mahazo skin and hair analyzer ihany koa, dia sotroana rano, mug ao an-tokantrano ao, ny kojakoja, tire-bouchon, ny coupe frite, ny passoire, ny verre à pied rouge, mbola misy verre à pied anankenina ihany koa, ny bol à mixer, ny saladier, ny presse agrumes, ny moule à glace manao glace e dia misy ny boîte à bijoux, pack déco cheveux, tsy adinoina ihany koa ny micro recorder ahafahana mihirahira, séchoir de voyage, de Perfecto a de t-shirt maki a ny tooth whitening, ny chapeau de vacances, ny briquet ngozabe a de pataloha anankiroa miaraka amin'ny fekibo. Dia misy pack bijou fantaisie ihany koa, dia misy huile anti vergeture, bon d'achat anankiray ana 100 000 ariary, sac fourre-tout mavokely, ary eo ihany koa ny parfum #FashionAddict. Dia mahazo téléphone Orange Rise 31 miaraka amin'ny SIM avy hatrany, dia misy casquette, dia misy t-shirt orange miaraka aminy. Dia omeny ny Caprice ihany koa ianao housse sy oreiller anankiroa, dia mahazo panier garni Socolait, ary misakafo hazandrano 50 000 ariary, écouteur de sport, dia ny tongotra moa zany dia iampy Stan Smith fotsy sy Puma Suède, ary bon d'achat 200 000 ariary fanampin'izay. Dia tsy adinoina ihany koa ny smartphone Fonepad 3 ye. Tsy andrela tsika fa alao jerena ny eny Vanessi. Ny loka ho an'se kosa zao ary Vanessi dia mahazo bon d'achat 40 000 ariary miaraka amin'ny t-shirt, de casquette, de satria moa jejojejo de omena bombers anankiroa be zao, de omena solomaso ihany koa anaovana aminy, de mianatra mandihy am'izay aloha mandritry ny 3 volana, de omena power bank sao lany ny finday, mahazo veste ihany koa, wax veste pour homme, de pack beauté naturaly, de ranomanitra parfum, eo ihany koa ny collection Jésus, de misy boots, de misy bon d'achat na 50 000 ariary avy any amin'ny Jumbo Score, mbola miampy ihany koa zay bon d'achat hafa 200 000 ariary, de famantaranandro anankiroa. De raha ohatra ka tena mankafy de mijery Parabole Madagascar mandritra ny herintaona, bouquet intégral, casquette, de mbola misy t-shirt, de mug, tire-bouchon, verre à pied, verre à pied, verre à bière, boîte à trucs, décapsuleur, de mahazo ballon de foot, moule à glace, Magic VR, efa manaraka teknôlôjia be, de mahazo sandal sy t-shirt tooth whitening, de briquet ihany koa za be, de bon d'achat mitentina 200 000 ariary. Tsy adinoina ihany koa ny sac d'épaule noir, de ny eau de toilette Chaman Gold, de ny finday Orange Rise 31 miaraka amin'ny SIM, casquette sy t-shirt orange, housse miaraka amin'ny oreiller anankiroa Caprice, de ny panier garni miaraka amin'ny vokatra Socolait be de be, ny bon d'achat manda 50 000 ariary, de tsy adinoina ny écouteur de sport, de ny kiraro moa zany mahazo Puma Suède, de mahazo Stan Smith gris, de mahazo Presto mainty, ary ilay kiraro tsara tare ihany koa nalainy seho omaly teny amin'ny aty, ary ho faranantsika amin'ny Fonepad 3. Zany rehetrarehetra zany fa drimina moa zany efa fantatry ny olona hoe tia mizarazara fanomezana ihany koa, dia efa nisy nomanina ihany ho an'ireo mpamarana. Ndao jerentsika ny mpanao finale. Zay indrindra, ndao jerentsika ny Paty Andrea e. Ireto ary ny fanomezana ho anao ry Paty Andrea ka eno itsara: azo bon d'achat 60 000 ariary, misy ihany koa ny jogging, ny casquette sy ny robe Jopra, ao ihany koa ny lunette avec étui miisa telo be zao, afaka manao abonnement ana danse mandritry ny 3 volana ao amin'ny Ma Fitness, mahazo anti peluche ngeza petit, de mahazo tissage 14 pouces, de ny akanjo aloha de tena be de be satria de miisa dimy be zao ny robe de soirée, jereo ange e. Tsy adinoina ihany koa fa misy ny sac à main miisa efatra be zao aloha, de béret de hokolokoloana ny endrika, de mahazo pack beauté, coffret beauté, ary ahazo boots ihany koa vita malagasy, kit ustensile coloré, salière ngeza be, mug, presse agrumes, verre à pied rouge, verre à pied, bol à mixer, saladier, de ho fenina ao an-dakozia e. Fa mbola hisy ihany koa ny sandal telo be izao, misy doré, de misy fetina manao vacances, de misy an'ireny claquette Fenty by Rihanna reny. Tsy adinoina fa isy bon d'achat 100 000 ariary ihany koa, de misy montre anankiroa, de Eau Destroy Esli, de pack déco cheveux, pince à linge fantaisie, séchoir de voyage Perfecto, sac 24 heures ngeza be. Tsy adinoina ny t-shirt makia, ny tooth whitening, ny chapeau de vacances, ao ihany koa ny briquet GM, misy robe d'été anankitelo, ary mbola ampiana ihany koa ny pack bijou fantaisie. Huile anti-vergeture, fikolokoloana ny vatana, dissolvant magique ary skin and hair analyzer, dia misy sac à main mangamanga Givenchy ihany koa. Ny kiraro moa izany dia tsy isaina intsony satria be dia be mahazo Puma Suède, dia Reebok violet, dia ilay basket nalaina omaly iny tazoninao iny. Dia misy sac à dos volomparasy ihany koa, parure en argent, bon d'achat mihinana crêpe ao amin'ny HH 100 000 ariary, parfum #ILoveYou. Afaka miantsena any amin'ny Jumbo Score 300 000 ariary izao ny bon d'achat. Dia misy bon d'achat anankiray ihany koa mbola 300 000 ariary ihany koa. Dia bon d'achat amin'ny sakafo ihany koa 50 000 ariary. Dia mahazo casque VR Remax, bon d'achat anankiray ihany koa 400 000 ariary. Afaka mitsangatsangana amin'ny bisikileta makany Antsirabe avy amin'ny KTM ao Tsaralalàna. Dia mikolokolo ny hoho amin'ity machine angulaire 600 000 ariary ity. Dia mbola misy bon d'achat ihany koa 500 000 ariary. Ary afaka miserasera amin'ny smartphone Fonepad 3. Saiky tsy tapitra. Izay zany no manina ho an'ny Paty ana amin'ny maha mpanao final azy a, tsy mbola mijery an'ilay voalohany na faharoa. Dia misy ihany koa zany ho an'ny Eljo, mazava ho azy. Mazava be zany. Ndao ary. Fa omena loka ihany koa isery Eljo a, ary dia henoy ary a, fa tonga dia omena aloha ianao a bon d'achat 60 000 ariary a, miaraka amin'ny casquette jogging ary t-shirt Jopra, dia ho hisy bombers anankiroa ihany koa omena anao a, sady malaza be ireny amin'izao, miaraka amin'ny solomaso a, dia mahazo kapa ihany koa sandal. Dia raha ohatra ka te hanatra ny dihy dia mahazo an'izay abonnement de danse zay a. Misy ranomanitra anankiroa be zao a, dia misy an'ilay hoe collection Chezou, dia mahazo veste pour homme anankiray a, dia mahazo pack beauté ihany koa, dia boots, dia set couvert, sac à ordi maintimainty a, dia mbola misy ny bon d'achat fa aza taitra 100 000 ariary a, famantaranandro anatin, dia t-shirt ihany koa, dia mug salière ngeza be a, dia fisotroana kely a anakenina vera zany io e, dia misy verre à pied ihany koa, dia misy boîte fasiana zavatra be be a, boîte à truc, dia misy saladier a, décapsuleur a, dia pince à linge fantaisie, dia milalao baolina e, ballon de foot, dia misy t-shirt miaraka aminy eo a, dia tooth whitening, dia briquet ngeza be a, dia jejojejo ny tovolahy satria dia azo vangovango sy peratra volafotsy tsara tarehy a, dia hitsakitsaky sy hihinana ihany koa miaraka amin'ny namana angambany 100 000 ariary be zao ny bon d'achat crêpe HH. Dia ao ihany koa ny eau de toilette anankiray a Chaman Extrême, ary nahazo finday avy any amin'ny Orange Rise 31 miaraka amin'ny sim io a, dia casquette et t-shirt orange. Afaka mitaingina bisikileta any Toamasina any ca miaraka amin'ny bisikileta KTM avy ety Tsaralalàna. Panier garni be dia be miaraka amindreo izay tena tianao, vokatra Socolait. Misy bon d'achat manda ihany koa 50 000 ariary a, dia le basket le Jordan 6 revelona omaly iny e, dia mahazo ihany koa Air Max, dia mahazo Prestia mainty a, dia mahazo basket Presto ihany koa, tena feno ny kiraro e. Bon d'achat ihany koa anankiray a mitentina 300 000 ariary be zao a, dia misy bon d'achat 400 000 ariary ihany koa, ary mbola misy bon d'achat 300 000 ariary ihany koa mbola hoentina miantsenao amin'ny Jumbo Score a. Ary ho faranantsika aloha izy amin'ity a, dia mahazo smartphone Fonepad 3. Zay. Dia fireo daholo ilay voatonona rehetra zany ankoatry ny bon d'achat moa izay izy ihany no hividy azy bisikileta se. any amin'ny mpivarotra, any amin'ireo magazay rehetra. Dia amin'ny maha voalohany sy faharoa any izy ireo indray zany zao. Dia ny voalohany no jerentsika voalohany. Mety foana na loka kely ny faharoa. Faharoa. Ndao ary le faharoa. Lokany faharoa ary. Satria ianao io ny laharana faharoa dia aleo ampiana ny lokanao ary e. Inona ary io? Andao isika hanome azy a Galaxy Tab E. Io zao no tena mahafinaritra be a, sady misurf no milalao ny izay rehetrarehetra jerena ao anatin'ny internet a, dia ao daholo ny atao a. Dia zao, efa mahazo ianao a abonnement a bouquet intégral Parabole Madagascar anao iny. Fa raha ohatra ianao ka hoe manana namana na havana dia mbola omena ihany koa izy a anankiray a mbola mandritry ny herintaona. Inona moa no tadiavina zany fa dia samy faly na ianao na ny namanao na ny havanao. Dia mahazo ihany koa ianao a téléphone Tecno N9 miampy 1 giga internet mandritry ny enim-bolana avy any amin'ny Orange. Dia mahazo casque virtuel 3D. Dia omena ihany koa ianao a grille-pain, dia omena bon d'achat 300 000 ariary a. Tsy adinoina ny t-shirt orange, ny casquette orange, ny couette Caprice ary ny panier garni Socolait. Dia mbola azo ihany koa fahazoana mividy akanjo a 500 000 ariary avy ao amin'ny K-Fashion Store. Ary ao an-trano ao dia mba asiana salon complet avec table basse. Eny, Mbola bisikileta. mitsangatsangana amin'ny bisikileta eraky ny Tamatave Misy ihany koa bisikileta ianareo. ihany koa iny. Dia fireo daholo indray izay loka mahafaharoa azy izay a. Hitodika ery amin'ny Paty indray aloha tsika, lokany voalohany. Voalohany. Ho anao mpandresy ny Pazzapa Boys and Girls 2017 dia omena anao reto zavatra reto satria dia tena loka be dia be. Andao ataontsika loka tsara be manomboka azy, tonga dia midobodoboka be ity satria dia speaker bluetooth anankiray izay amin'ilay tena izy sady ngeza be. Dia aorian'izay ianao dia afaka mandeha ihany koa makany amin'ny Hotel Colbert satria dia omena anao ny pack prestige ho an'olon-droa ahafahanao mipetraka ao amin'ny Colbert, mahazo nuitée ianao izany, chambre de luxe miampy petit déjeuner, dia miampy ny fandehanana any amin'ny espace détente, izany hoe afaka manao massage araka izay tianao, dia misakafo hariva ihany koa miaraka amin'ny zava-pisotro izay tianao ao amin'ny restaurant La Taverne. Dia fantaro fa amin'izao fotoana izao dia misy ny promotion spa 65 000 ariary ary buffet isak'alahady 35 000 ariary ny entrée sy dessert ao amin'ny Colbert. Dia ianao ihany koa dia efa omena abonnement intégral Parabole Madagascar mandritry ny herintaona, fa raha ohatra hoe manana olo tiana na manana ray aman-dreny ihany koa tianao hanana ihany koa na ny namanao, dia omena ihany koa izy ianao ihany no mifidy azy fa mandritry ny herintaona ary mbola bouquet intégral ihany koa. Dia omena ihany koa ianao salon complet avec table basse. Dia tsy adinoina ny caméra embarquée GoPro entina rehefa makany anaty rano manao vacances, mahazo grille-pain set de six bol, dia mahazo saladier en verre ngeza be grand modèle, dia mahazo kit râpe et éplucheur, casque bluetooth fenonina ny mozikanao lecteur MP3, set éplucheur et couteau, dia mahazo bon d'achat 500 000 ariary be zao ianao dia mbola omena bon d'achat 500 000 ariary hafa ihany koa amin'ny akanjo mihaja, dia tsy adinoina ihany koa ny casque VR, dia tsy adinoina fa mahazo chèque cadeau ianao 1 million d'ariary avy any amin'ny Blush, dia mahazo chèque géant boisson de 400 000 ariary avy any amin'ny Caprice, tsy adinoina ihany koa ny bon d'achat 500 000 ariary miaraka amin'ny hividiananao an'izay tianao vokatra Socolait, dia tsy adinoina ny omen'ny Orange anao. Inonareo, inonareo, inonareo? Mahazo Samsung S8 miaraka amin'ny abonnement 5 giga mandritra ny herintaona miaraka amin'ny t-shirt orange ihany koa zany sy casquette orange. Mody miaraka amin'ny camion, tsy maintsy camion vao zaky io be io koa. Indrindra le nonorsa be. Ye. Izay ny loka hitantsika eto, fa misy ihany koa izay hitodiantsika ato amin'ny Eljo angamba aloha, atao hoe loka miavaka ihany. Nisy resaka izay tamin'ny mpifaninana rehetra hatramin'izay hoe ahoana inona ny loka. Eljo anisan'ny teny hoe rehefa afaka manao mozika dia efa ho faly izy ao aorian'ny Pazzapa. Dia ho fanampiana azy ao anatin'izay fanaovana ny mozika izay ity fanomezana izay ho atolotra ity. Iza no hanonona azy? Nao ianao ihany fa ianao no tena efa mpanononako. Sady miditra avy any angamba izy ny olona izay mitondra azy moa izany marimarina kokoa avy aty amin'ny Dream'in manokana ity loka ho an'ny faharoa ity, dia tsy inona fa fikarakarana ny mozika izay ataon'ny Eljo miteti-bidy 5 tapitrisa ariary. Ary dia mino izahay fa mahavita zavatra be dia be iny ao anatin'izay fikarakarana ny mozika izay. Gestion de carrière, marina izany. Ie. Ho an'ny Paty Andreas indray kosa dia antsointsika hiakatra ety amin'ny sehatra ny filoha tale jeneralin'ny Dream'in, Andriamatoa Andry Raobelina. Efa ny miarahaba antsika rehetra izany dia miarahaba anareo roa moa izany e. Hazavaiko kely angambany aloha ny gestion de carrière. Hanampiana anao hira iny, hamokatra album, mety hanao CD, hanao clip, hanao matraquage, ho lasa mpihira izany. Dia izay no antony nanokanan'i Dream'in an'iny vola iny izany, hanosehana anao raha tapa-kevitra ianao ny hihira. Manarak'izay misaotra anareo fito izany, fito mianadahy. Samy mahay nareo ny fahitako azy. Sahirana mihitsy ny mpitsara ny hitako isaky ny étape izany nanapaka an'ilay izy fa dia mirary soa raha sy fahombiazana raha ohatra mieritreritra ny hanohy carrière musicale nareo. Mitodika amin'i Paty Andreas aho. Arahabaina ianao nahazo voalohany. Misy loka amen'ny Dream'in anao. Ny loka mitovy gestion de carrière ohatran'ny eto ilay izy. Anosehana anao ho lasa mpihira satria izay ny antony pisian'ny Pazzapa, anaovana album, anaovana matraquage, anaovana spectacle, anaovana carrière mihitsy izany e. Mino aho fa samy nandray ny fampianaran'ny coach daholo nareo an. Raha manao ry zareo an, azo raisina be da be ireny, manohy ianao an, be da be ny azo raisina amin'ireny. Ka mendromina voalohany an, gestion de carrière, 20 millions ariary, entinao an, hanomanana an'izay fihirana izay izany an. Manana herintaona ianao an, ampiasaina an'io, hanapahanao hevitra izany, dia hamokarana tsara. Zay. Fa mbola misy surprise anankiray. Rehefa natambatra ny naoty ny mpitsara tamin'ny safidinareo mpijery, 50%, 50%, dia. Ny Ny Girls Patty Andrea. Teo amin'ny safidin'ny mpijery dia Eljo no mitarika, 54.36% no azon'i Eljo teo amin'izay safidin'ny mpijery izay. Teo amin'ny mpitsara kosa dia Patty Andrea no nitarika, 58.97%. Ny fitambaran'ireo no nanome an'izay vokatra 52.30% ho an'i Patty Andrea izay. Ya. Miarahaba anao dia. Rehefa natambatra ny naoty ny mpitsara tamin'ny safidinareo mpijery, 50%, 50%, dia. Ny. Ny Girls, Patty Andrea. Teo amin'ny safidin'ny mpijery dia Eljo no mitarika. 54.36% no azon'i Eljo teo amin'izay safidin'ny mpijery izay. Teo amin'ny mpitsara kosa dia Patty Andrea no nitarika, 58.97%. Ny fitambaran'ireo no nanome an'izay vokatra 52.30% ho an'i Patty Andrea izay. Ya. Miarahaba anao dia angamba ny avy hatrany isika aloha dia hiroso amin'ny fanolorana ihany koa. Fanomerana ny loka? Anao miverina amin'ilay filaharana teo ihany angamba Patty Andrea eo ampovoany tsy maninona. Afaka miteny kely ve za azafady tompoko? Ieny tompoko. Ie. Hay misy fifampiarahabana be ato moa Za izany ho dia an'ny. nahita hatramin'ny voalohany hatramin'ny androany ny ezak'ireo ankizy ireo ary arahabaina izany. I Patty Andrea nahazo an'io toerana io. Izany anefa tsy manala velively ny ezaka be dia be nataon'i Eljo nandritra an'izay fotoana rehetrarehetra izay. Raha nisy amiko, raha nisy aminareo rehetra hoe hitako mivandravandra be mihitsy ny ezaka dia Eljo izany. Anefa, izany rehetra izany dia tsy ho tody ary tsy vita ho anareo rehetra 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 hatramin'ilay 20 tamin'ny voalohany raha tsy nisy an'ireto coach ireto. Voalongany indrindra angambany, misaotra antsika jiaby jiaby izay nanohagna an'i Eljo dia nanohagna anay candidat jiaby jiaby. Dia misaotra betsaka manokana ho an'i Tatie Nani izay nikarakara anay fa tegna tsara be le nikarakarain'i Tatie Nani. Misaotra betsaka an'i QG des amis any Tamatave. Misaotra betsaka ho an'i Label Tambatrapoaka. Dia misaotra betsaka ho an'i HM. Dia antsika public tsirairay avy izay nifidy an'i Eljo izay tsy nagnambela anà fa misaotra betsaka ny mpitsara. De le coach nampianatra fa tegna nivoatra be za. Merci beaucoup. Voalohany indrindra misaotra an'Andriamanitra nahatontosa an'izao zavatra rehetra izao. Dia misaotra betsaka an'i Dream'in tamin'ny zavatra rehetra. Dia misaotra ny coach koa fa nareo natoy izao anay. Dia misaotra ny mpifidy rehetra rehetra sy nareo mpijery rehetra rehetra. Dia misaotra ny fianakaviako. Je vous aime.